mahafinaritra. Miarahaba anareo Minisitra telo mirahalahy sy anareo mpiara-miasa aminy. Misaotra anareo tompoko tonga eto namaly ny antsonay solombavambahoaka. Voalohany dia amin'ny maha solombavambahoaka ny boriborintany fahefatra ahako dia maro ny zavatra misy ao izay fotoana ilazana ny hetahetam-bahoaka sy ny zava-misy ao satria hitantsika tsara izany boriborintany fahefatra izany dia anisan'ny faritra iva anjakan'ny tsy fandriampahalemana. Voalohany dia resaka amin'ny asan-jiolahy mitam-piadiana amin'ny fotoana izay omeko eto ilay izy. Ao aminay dia ny ankabeazana dia miasa tena na mivaso ireny. Maro moa ny tsena ao aminay ao, anisan'izany ny Namontana, anisan'izany Anosizato, anisan'izany Anosibe. Dia rehefa mivarotra ny olona dia matetika mifoha amin'ny efatra maraina, amin'ny telo maraina miala ny tranony. Izany hoe na izy mitondra vola andeha hividianana entana dia miala ao an-trano izy dia eny anelakelan-trano misy manambana ny sabatra. Efa nomeko an'ny tompon'andraikitra teo aloha izay tsy ianareo ireo no nomeko azy, tsoriko eto fa tompon'andraikitra teo aloha hoe reto avy ny toerana Tena mamay aho ao amin'ny boriborintany fahefatra satria voaendaka miaraka amin'ny vola kely izay hoentiny handeha hiantsena ny olona dia sady maratra, misy mihitsy misy fotoana raha hitantsika mety hoe mamono ny ainy ary. Izay iray. Faharoa, amin'ny hariva. Amin'ny hariva, manomboka amin'ny enina ora hariva, fara-pahatongany amin'ny sivy alina koa dia ohatr'izay. Avy miasa ny olona voaendaka miaraka amin'ny telephone. Efa noteneniko daholo ihany koa izay toerana izay hoe reto avy ny toerana. Isaorana fa efa nisy ihany ny fandraisana andraikitra tamin'ny fotoana fa somary nareforefo izy io. Ny zavatra tena atahoran'ny olona eny aminay eny dia ireny hoe sady moa ny fitenenana azy. Rehefa reny no mandray andraikitra fa tonga dia mipetraka ny olona rehetra satria reny tsy manao an'ilay akanjona Polisy fakarana azy fa raha vao ohatra ka mbola manao an'ilay akanjo mahazatra dia lasa ny alika vao manangom-bato hoy izao fitenenana. Ka mangataka izay Andriamatoa Minisitra, Polisy sy ao anao ohatra Andriamatoa Tale Jeneraly mba hijery an'izay tsy fandriampahalemana izay. Manarak'izay dia resaka sinto-mahery. Ny ankabeazan'ny toerana maro olona ary an'ny taxibe dia misy mpisipo-mahery avokoa ao aminay. Angatahako tompoko a, mba hijerevana an'izay satria matetika ny olona matahotra rehefa handalo eny Nosy Be voasintona ny poketra, voasintona ny telefaonina, mbola tsy voafehintsika izy io hatramin'izao a, ka mba mangataka aho mba jereo, afaka omeko avokoa reto ilay toerana dia afaka jerevantsika mikasika an'izay. Manarak'izay dia rehefa misy ny vaky trano na misy ny fitarainana tonga aminay, mety amin'ny 12 alina io, mety amin'ny iray maraina io, dia somary tara ny resaka intervention. Mba mangataka izahay izay mba hampalaky azy ireny satria matetika moa izany vao misy ny mpanao ratsy dia misy ny antso. Izay no maha solombavambahoaka anay, na amin'ny firy alina na amin'ny firy alina dia mandray telefaonina dia tsy maintsy manao an'izay tahak'izay farak'izay malaky. Ny farany dia tsotra, fijery maso no noresahan-dry zalahy teo. Dia rehefa misy fijery maso anaty Facebook, mpandroba, gros bras, mpamono olona. Solombavambahoaka tsy mbola nahitana porofo an'izany aho tompoko a. Eo nareo mpitandro filaminana, mino aho fa mba misy zavatra hitanareo ihany mikasika an'ireny. Hamarino tompoko a, ny olona milaza anay fa mpandroba, dia rehefa miteny izy hoe mpandroba dia misy koa mety miteny mihitsy hoe zay koa le mpandroba, dia mba jerevo a, ka raha voamarinareo fa misy idirako a, dia teneno ihany aho fa mampihorohoro satria any hatrany anaty MP dia misy miteny hoe alainay zanak'ialahy, vonoinay zanak'akilahy le TMA sy mpandroba, mpamono olona, mbola tsy namono olona tsika, manampy anareo ary mahazo atao a, porofon'izay. Dia impiry nisy olona niteny fa hodoranay ny tsenan'i Nosy Be. Izay no miaro ny tsenan'i Nosy Be hatreto mbola tsy may ny tsenan'i Nosy Be satria manome tanana ny ataonay, miaro ny fananam-bahoaka ny ataonay, amin'ny maha solombavambahoaka ihany koa dia miaro ny vahoaka ny ataonay dia manampy ny vahoaka fa tsy sanatria vavaladombelona hoe rehefa fidy masy mpandroba. Marina fa anisany nafana fo niara-dalana tamin'ny fitondrana teo aloha izay fa kosa Ohatran'ny olona rehetra, tsy fahotana mahafaty tompoko a, ny manao politika manohana foto-kevitra ijoroana. Zay ny avy aty amiko a, misaotra anareo a, mirary soa anareo amin'ny adidy masina izay miandry anareo. ao anatin'ny mpitandro filaminana.